Atoroko anao ao anatin'ny minitra vitsy ny base voalohany sy teknika tsotsotra indrindra ahafahanao manao improvisation amin'ny gitara. Jereo hatramin'ny farany ity vidéo ity, na débutant na moyen na avancé na professionnel niveau anao. Lasa ary tsika. Ito misy ampahana position amina gamme ampianariko anao zay tonga de ho ampiasaintsika rehefa avy eo de ahafahanao mampihatra. Tonalité do ny accord-tsika eto de lasa ary tsika. Tononiko le case pentatonique aloha eto ana do huitième case première corde, cinquième case première corde, huitième case deuxième corde, cinquième case deuxième corde, septième case troisième corde, cinquième case troisième corde, septième case quatrième corde, cinquième case quatrième corde. Iny zao pentatonique de ampifamadimadihantsika iny mba ahafahantsika mahazo mélodie. Izy zao ny lahatra le teo hoe de akorotantsika iny. Zany hoe rehefa manao mélodie zany na manao création ianao na manao improvisation, de ampifamadimadihanao le lesona nianarantsika. Ohatra ny hoe zao izy milahatra mihemotra hoe de eto izy mandroso, de ampifamadimadihantsika zay mba ahafahantsika mahazo mélodie. De rehefa avy eo indray ataontsika miaraka amin'ny diatonique le izy. De tandremo rehefa mamorona hoe miasa saina be, fa tena milalao ianao, ataovy misentir mihitsy ianao zany hoe milalao ao anatin'le izy fa rehefa misentir ianao hoe mianatra lesona be na manao teknika be, de tsy possible mihitsy. Ampifamadimadihana zany, ohatra ny hoe avy eto ianao de afaka misaoty makaty na makaty na makaty, ohatra ny hoe afaka ihany koa maketo, de tsy voatery hanomboka eto mélodie anao na hoe hanomboka aty, fa afaka any ampovoambony ihany ny atomboka anao afaka any amin'ny voalohany zay tianao zany, fa ianao tena ataovy milalao mihitsy. Lasa antsika. Ohatra zany zay zany zao tsy zavatra nomaniko fa zavatra lalilalaoviko eto, de tsy raharahiako na mety na tsy mety, fa zay le hoe mianatra manao improvisation. Zany hoe ataotaonao any fotsiny le izy de rehefa ataonao foana izy de mizatra ianao, de lasa hitanao azy hoe tokony ho atsy tokony ho atsy. Le teo zao ampiarahantsika amin'ny diatonique indray, fa nianarantsika teto amin'ny page le hoe de tsy tohizako fa ajanontsika hatreo. Zany hoe huit sept cinq huit six cinq sept cinq quatre de sept de cinq. De io indray ataontsika ohatran'le teo, ampifamadimadihako, akorotako le izy zany anaovako mélodie. Ndao indray ary tsika hanao fampiharana. Ohatra zay. De tandremo rehefa mitendry hoe zavatra mitsatotsatoka be ohatr' zao hoe fa mba asiva mihaino, ohatra ny hoe ianao zao hitendry hoe de mba atao hoe, ohatra raha anao ohatra zao, ohatra ianao hoe de tsy atao tsotra be fa mba asiana pull off kely mba misy effet zany le izy. De ndao ary andramantsika tambatra kely le diatonique sy pentatonique teo. Alefalefako any fotsiny izy tsisy calcul tokony ataoko na ny kely ary, fa tena hoe milalao eto mety le izy tsara, tsy mety le izy tsara, de tsy tonga de hahafinaritra be le phrase ho foroninao fa rehefa manao foana ianao zay le izy vao mahafinaritra. De tandremo tsara ny mampiasa saina be, fa rehefa mampiasa saina be ianao de tsy manao improvisation zany ataonao zany, fa mety hoe manao zavatra scientifique be nefa izy ity kilalao. Izany hoe rehefa mi-sentir milalao ianao a, dia izay no ahafantarana fa eto. Lasa ary tsika. Zay ny vidéo antsika androany a. Raha ohatra ka misy aminareo a te hahazo torohevitra mikasika an'ilay zavatra nianarantsika teo, misy pdf kely a page anankiray nomaninay a, dia ze manao partage sy manao commentaire dia omenay an'izay pdf misy conseil kely izay a. Raha misy amintsika moa maniry hianatra dia ao amin'ny niveau débutant, moyen, avancé ary ny professionnel amin'ny cours en ligne isika mianatra zavatra tahaka an'izany a, dia manasa antsika hanao inscription raha ohatra mahafinaritra anareo ny fomba fampianarako. Misaotra tompoko.